Manolotra ny arahaba tompoko. Tsy ho marin-toerana hatrany ny atmosfera raha ho amin'ny rahampitso any amin'ny ilany andrefan'i Madagasikara. Tsioka avy atsinanana na atsimo atsinanana no mamaritra ny toetry ny andro any amin'ny faritra hafa. Vokatr'izay indrindra dia mety mbola ho hita taratra eny foana ny orana tandrifin-drahona any amin'iny ilany andrefan'i Madagasikara iny. Fahatombanana hihamaina miandalana kosa izay mankany amin'ny faran'ny herinandro. Raha mahakasika ny maripana indray, tsy misy fiovana misongadina aloha fa hafana hatrany manerana an'i Madagasikara. Ny vinan'ny toetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina raha jerena amin'ny antsipiriany dia hahazo orana tandrifin-drahona vao maraina be ny morontsiraka avaratra andrefan'i Madagasikara. Andrahona na andrahona mitsitokotoko fa hisava miandalana ihany rehefa misandratr'andro any amin'ny morontsiraka andrefana, afovoany andrefana, torak'izay ihany koa morontsiraka afovoany atsinanan'ny Nosy. Ny faritra hafa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na hibahan-toerana kokoa ingaby masoandro. Raha ny tolakandro kosa indray dia mety mbola ho hita taratra eo foana ny orana tandrifin-drahona any amin'ny faritr'i Melaky, Menabe, Bongolava, ny ilany andrefan'ny Itasy sy Vakinakaratra, ny manodidina an'i Soalala sy Mitsinjo ary any Sambirano. Ny faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na andrahona mitsitokotoko. Mety ho sembanan-drahona ihany indraindray any amin'ny manodidina ny faritr'i Sava, Ambatosoa, Analanjirofo, Atsinanana ary Alaotra Mangoro. Raha mahakasika ny maripana, manodidina eo amin'ny 15 hatramin'ny 31 degre ho an'ny afovoan-tany, izany hoe hafana sy hanevokevoka hatrany aloha izany raha ho amin'ny rahampitso. Morontsiraka atsinanana eo anelanelan'ny 21 hatramin'ny 32 degre, raha toa ka manodidina eo amin'ny 21 hatramin'ny 34 degre kosa ho an'ny morontsiraka andrefana. Tazantsika amin'izao fa manainga eo amin'ny 35 degre na 36 degre mihitsy aza ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Menabe, Boeny ary Sofia. Ny vinantoetry ny andro amin'ny zoma kosa indray ary dia mety hitoetra aloha ny zavona amin'ny maraina amin'ny ankamaroan'ny faritra maro eto amin'ny afovoan-tany. Hisava miandalana ihany izay rehefa misandratr'andro. Ny faritra hafa kosa dia ho maina be mihitsy ny andro amin'ny ankapobeny fa amin'ny fiafaran'ny tolakandro na ny alina dia hiverina ny rahona mety arahana orana tandrifin-drahona any amin'ny atitany andrefan'i Madagasikara. Mety hisy tandrifin-drahona hiserana ihany koa ny any amin'ny faritr'i Sava, Ambatosoa ary Analanjirofo. Raha mahakasika ny maripana, tsy misy fiovana misongadina aloha fa eo amin'ny 14 hatramin'ny 32 degre ho an'ny afovoan-tany, 21 hatramin'ny 33 degre morontsiraka atsinanana ary 21 34 degre kosa ho an'ny morontsiraka andrefana. Tsy misy fiovana ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritra avaratra andrefana fa manainga eo amin'ny 35 na 36 degre hatrany. Andao hofaranana ny vinantoetry ny andro amin'ny sabotsy ary izay. Mety ho tetra ihany aloha ny zavona amin'ny maraina amin'ny ankamaroan'ny faritra maro eto amin'ny afovoan-tany. Ny faritra hafa kosa dia saika ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Amin'ny takariva kosa dia hiverina ny rahona, mety hisy ihany ny herijika hisiana orana tandrifin-drahona indraindray any amin'ny morontsiraka andrefan'ny Nosy iny. Ny orana tandrifin-drahona efa mahazatra any amin'ny manodidina ny Sambirano moa dia hitoetra eo hatrany amin'ny takariva na ny alina. Raha mahakasika ny maripana dia eo amin'ny 14 hatramin'ny 32 degre ho an'ny afovoan-tany, 21 hatramin'ny 3 Grika hatrany ihany koa ny morontsiraka atsinanana. Ny morontsiraka andrefana moa dia eo amin'ny 21 hatramin'ny 34 degre. Manainga eo amin'ny 35 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny atitany atsimo andrefan'i Madagasikara, torak'izay ihany koa ny any amin'ny faritr'i Boeny sy Sofia. Dia izay indray ny vinan'ny toetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.